Ny zavatra azo itsoahantsika tao anatin'ny atrikasa tagnatin'ny efatrandro dia moa zany ny fampianarana mahakasika zon'olombelona dia natsapa moa zany na ny tanora na ny invité izay antonona fa tokony misy fiara-miasa eo amin'ny tanora mpiaro-ny zon'olombelona sy ireo autorité eto an-toerana anatin'izay tao anatin'izay atrikasa zay. Tsy vitan'izay koa fa mbola misy fifampiresahana maro dia maro par rapport eo amin'ny fomba fiasan'ny tanora manoloana an'izay fomba iarovana an'izay zon'olombelona zay satria tsy mitovy ny infraction ny droit commun sy ny droits humains sao de lasa tafangarontsika manko io zavatra io dia lasa mampanahirana izy hijaboka amin'ny andraikitrana mpiaro-ny zon'olombelona hafa na ny force moa zany resahako zany lasa jaban'ny tanora zay lasa tsy mety zay zavatra zay. Zay moa zany fanazavana an'izay misimisy kokoa moa zany tena nazavaina tao anatin'ny atrikasa tao anatin'ny efatrandro zay. Inona no zavatra mety hiova aoriana zao atrikasa zao? Ny zavatra tsy mety hiova moa zany fa zavatra hiova moa zany tena c'est sûr oui c'est sûr satria commencer efa matsapa tena moa zany ny tanora am'le mahakasika fandondom-baravarana eny amin'ny autorité isan-karazany manao an'le visite de courtoisie mampafantatra fa hoe misy zany tanora zany miaro zany zon'olombelona tandrovana zany zon'olombelona zany atao faritra tsy nanana misy atsika. Iza moa le anarany? Ny anarako moa zany Iron Gérald Randrianena zany moa zany mpanindram-paritry ny fanaraha-mason'ny zon'olombelona ny observatoire régional des droits humains eto faritra Antsinanana. Merci. Vita samatsara ilay atrikasa nitanterahana nandritra ny efatrandro, inona daholo no azo tsoahana tao anatin'izay? Misaotra betsaka amin'ny fanontaniana. Voalohany aloha dia hita ary tsapa fa dia navitrika ny mpandray anjara ny entité rehetra, ny autorité locale na ireo STD izay nandray anjara hita fa tena navitrika tanatin'izany efatrandro izany. Ny azo tsoahana dia ny fijerena an'ireo tanora hita fa ny misy ny fiarahana amin'ny misalahy amin'ny fanabeazana n'ireo tanorantsika. Ny zavatra natao moa na ny atrikasa natao dia miompana tamin'ny fiarovana n'ireo tanora izay misehatra anatin'izany fiarovana ny zon'olombelona zany ka ny rehetra izay nanatrika an'izany atrikasa zany dia vonona hita ny fahavononan'izy ireo amin'ny fandraisana andraikitra amin'izany fiarovana ny ireo tanora sy ireo tsirairay ny andraikitra sy misehatra anatin'ny fiarovana ny zon'olombelona. Inona ny tombontsoa azontsika amin'ity atrikasa ity? Ny tombontsoa azontsika amin'ny atrikasa dia maro ny fizarana, maro ny fahalalana ka ny entité rehetra dia mahafantatra izay tokony ataony anatrehan'izany fiarovana ny zon'olombelona zany. Misaotra betsaka Talia.